Miarabanao tompo-klasy tompo-vavy manaraka hatrany ny fahitalavitra kolo tonga soa tao anatin'ny fandarana confession indray izay fahatelo amin'ity taona 2024 ity ho any androany dia azo vahana bebe kokoa ireo scientifique ireo mpianatra ihany koa ny tontolon'ny fizika ary olona malaza amin'izay sehatra izay ary nitondra ny fizika nukleary teto Madagasikara ny professeur Rawela Andrembololona no ampahafantarina bebe kokoa atao anatin'ny fandarana confession voavaly atao anatin'ity fandaran'ity ihany koa ny fantaniana izay apetraka ireo mpianatra matetika hoe inona no ilanan'ny fizika amin'ny fiainana dia professeur Rawela Andrembololona izay amin'ny teny vahiny azo lazaina hoe icône an'izay tontolon'ny fizika izay no anazava misimisy kokoa amin'izay ary tondra amintsika ihany koa ny lalana no jiaviny ao anatin'izay tontolo izay tsy ampiandrasiny elantsony ianao fa ndeha asaina avy hatrany anaraka ny fanadihadiana. Professeur Rawela Andrembololona ny tontolon'ny fizika nukleary sy ny nanoteknolojia no tena manavanana sy mahamatsy anazy eto Madagasikara. Izy rahateo no nitondra izany teto mitana ny lalana ambony indrindra amin'ny grade ny mpampianatra eny amin'ny ambaratonga ambony ny tenany professeur titulaire de classe exceptionnelle, Grand Croix de l'Ordre national malagasy, commandeur de l'Ordre de mérite de Madagascar. Nanorina ny Institut national des sciences et techniques nucléaires eny amin'ny université n'Antananarivo. Mitana anjara toerana goavana ihany koa eo amin'ny tontolon'ny fizika eto Afrika sy aty amin'ny tany andalam-pandrosoana ihany koa izy. Hojerentsika miandalana eo ny lalana nahatongavany amin'izay fa tany amin'ny taona 1770 tany no nahitany masoandro ny lofo fatratra tamin'ny fianarana izy hatramin'izay ka isan'ireo mpianatra mahay sy nibatany major foana tamin'ny ambaratonga mpampianarana no lalovany rehetra. Tany amin'ny faculté des sciences de Marseille no nianatra ny fizika nukleary izy rehefa nahazo bourse teo anelanelan'ny taona 1770 sy 1770. Nahazo ny diplôme docteur et sciences d'état de physique tamin'ny taona 1770 tao Marseille any. Ny taona 2010 kosa no lasa professeur ny tenany tany ampitan-dranomasina tany no nanambadiany Andriamatoa Rawela Andrembololona teraka Rabesahala. Niteraka enina menatay izy ireo izay any ivelany avokoa ny ankamaroany fa ny Lamatoa ihany no eto Madagasikara. Niverina teto an-tanindrazana izy ireo tany amin'ny taona 1770 ary nijanona teo amin'ny tontolon'ny fampianarana sy ny fikarohana. Ireo zao izy mivady reto amin'ny sary reto natao mariage tany Marseille dia tena eto izay mianaka atao mijeran'ilay sary tena gaga mihitsy 50 ans après zao izy mivady reo izy ireo zao fankarazana fa 50 taona amin'ny mariage ny te nanao philo tany ex ary izy nanao mathématique et physique atao Marseille ka ny ex Marseille mo 30 km na mo chaque week-end mifanirasera be indrindrindrindrindra fa efa misy fety be ohatran'ny Christmas teo ny tena ino moa ny rahanay zany ino moa ny gasy rehefa manimoremoreo dia hoe manakatra ny Marseille tonga any ex midina ny Marseille fa zay hoe miaraka foana matetika hatrany amin'ny ohatrany toy zao sary tony mamoaka ankizy mpianatra anga dia raha matoa tsy maintsy présent ao tsy zany izy ireny mandeha any tony dia akatsony tony mamoaka mpianatra izy dia zao dia ny azy zany ny fiainana tena nanamarika azy dia hoe ny fiainanay aloha dia lany tao fampianarana ny amo fampianarana tena izy fa ny azy fampianarana sy fikarohana. Misotro ronono izy mivady ankehitriny saingy ho an'ny professeur Rawela Andrembololona mitondra fikarohana ary mbola mitarika sy mandrindra thèse izy hatramin'izao. Amin'ny maha-mpampianatra azy masika ny fijerin'ireo mpianany azy izay efa lasa mpandraraha eo amin'ny sekoly ambony izay nahoriny ankehitriny. Tamin'izay mbola tsy nahafantatra azy dia malaza resahan'ny olona hoe masika be izy fa no nahafantatra azy tsikeliko amin'izay dia hitana hoe ohatra toetra nampampianatra rehetra zany hoe sévère izy fa tsy dia masika dans le sens hoe ratsy ohatrany hoe mijery an'izay hoe inona mahasoan'ilay mpianatra dia sévère izy amin'ilay zavatra hoe tokony ampasika sy ampatsara zany le mahasévère anazy fa tsy hoe côté hoe masika
ataon'ilay science ratsy zany. Tao aorianany raha tsy mamanga moa zany dia professeur Ravelandriambolola mpikaroka malagasy hitako na vita fikarohana be indrindra satria raha publication vitany dia efa mananky ny amanjatony dia momba izany physique théorique izany koa vitsy ny malagasy mikaroka an'izany manao fikarohana mahakasika an'izany dia izy zany anisan'ilay fantatry ny resa-pirenena mihitsy mahay mikasika an'ilay physique théorique zay zany no mampiavaka amin'ny professeur. Raha miresaka ny professeur Ravelandriambolola zany amina manokana dia physique moderne ary izy io mihitsy natonga anay naprisika natonga anay ho lasa hanao fizika. Izy zany raha malala fa olona matotra sady entitra amin'ny zavatra mpanaoviny anao izy satria akoatra ny fampianarana zany dia misy zavatra hafa ampianariny anao amin'ny misy ny fiainana ara-tsosialy ampianariny anao dika zany zany tsy miaraka aminazy ianao zany mahazonao ny ara-ny fahaizana azonao koa ny fomba fiainana amin'ny tokony fomba fiainana amin'ny akapobeany zany hoe sy visy magnama filaza amin'izay tsy ilaina koa zay eo amin'ny fiainana. Masika izy fa masika amin'ny ilana azy zay ngamba no tena marina exigeant izy zany dia le notoriété ihany koa tena efa hoe ty ny atao dia tsy maintsy ty dia le notoriété le exigeant be izy. Zany formation mathématique fa rehefa avy eo amin'izay izy nanapa-kevitra hoe za hanao mathématique tsy ho an'ny mathématique fa mitady application dia anisany ao anatin'ilay physique théorique zany zay hoe mathématique misy application dia zay mihitsy le physique théorique satria raha teo mafy be amin'ny physique anao dia mila matanjaka be aloha mathématique zay vao afaka manao application amin'ny physique. Maro zany ny sehatra hoe azo ampiarana an'ilay izy fa anankiray koa anisany zany hoe tena théorie matanjaka be zay mbola ampianarina anay sy taritany anay amin'izao zany misy mpianatra anankiroa telo zay no nitaritiny amin'ilay izy dia appliquenay hoe tena ampiarinay aty amin'ny fiainana malagasy ilay izy dia ny olona mieritreritra hoe rehefa miresaka hoe malagasisation dia mieritreritra hoe littéraire be zany dia nefa ny tena diso tanteraka satria scientifique be koa ilay izy. Ohatra zany ohatra amin'ilay zavatra mpanaoviny anay zany hoe ny fomba fanisana amin'ny teny malagasy zay maro ny olona manao ataoko entre guillemets traduction fotsiny fa tsy miorina amina concept fa ny anazy tsy nahafapo anazy le hoe traduction satria misy fomba fiteny hoe traduire c'est trahir fa ny anazy tena miainga avy amina concept mihitsiny dia mbola voka-pikarohana zany hoe eo andalany manaparitaka azy mihitsy zay zany amin'izao. Misy foana ny torolalana avy any aminy misy moa torolalana narahana indraindray mety misy ny tsy fitoviana hevitra fa izay moa amin'ny maolona mety misy kely foana zay fa ny zavatra atao hoe ny songadina dia betsaka ny lafitsarany azo raha tenako ny raha professeur Ravelandriambolola no resahana mety misy zavatra everiny professeur fa tsy mety ny tena nefa mieritreritra hoe mety dia misy ny tsy maintsy misy ny tsy hoe ndeha tsy atao hoe fifandonana fa tsy maintsy misy ny fifanazavana. Manakambara momba izay toetra ny professeur izay ihany koa ny fianakaviany. Rehefa misy zavatra matesitra azy atahorana misy fa tena rehefa feno ny fony zany misy zavatra tsy zakany
mandosotra resa hoe kalma aloha sy mifanatrika sy mangina tsy mamaly hitako aloha rehefa misy zavatra efa manahira anazy any ampiasana ka iverenako zay zavatra zay vo mainky amitroatra izy vo mainky amitroatra i de farany de saso koa le mangina fa na de zany azy de hitako fa hoe zay zavatra zany tsy zakany de mahandro sakafo izy mahandro sakafo izy malasa lambany izy manoratra rehetra io de eny misy machine fa andrandray izy efa nahitany daradolo tsy ana malasa de zay tsy ananako za tsy malany tsy mahay an'izany tsy mbola nanao an'izany de kaka hoe tsy eritrereto no zavatra ngesabe zany hoe manadio an'ity trano ty de manadio izy de kaka fotsiny ngamba hoe le fitezanany ray aman-dreny ngamba le izy hitako koa zany de inséparable rehefa eo ny ray de eo ny ray ary tsy misy an'izany hevitra mifanohatra zany fa ndray philosophe moa ndray physicien nefany de mifameno tsara mihitsy izy mivady tena mifameno satria zay ro zany samy tao anatin'ny fianakaviana maro anaka dia votia mandray anjara zany amin'ny asa rehetra zany tsy mandeha miandry zany fa raha tsy efa vonona eo le vary asiana boty fotsiny ohatra ho fotsiny zany manadio trano ny manasa lamba dia vita nataonay daholo zay izy za zany zay misy ndre nitizananay ka tsy miavinasa vita ny fianaranay de hoe nandefa taratasy zay hoe mba mivereny nareo fa hoe mila nareo ny zaza malagasy tadidiko mihitsy zay taratasy zay efa voalazako amin'ny ministre ninona hoe atiantoka be fa very asa raha hoe avancement jerena asa very omby folo taona tsy naveriny zareo moa manko le izy fa de iny de manaraka ny fa ny antony tena nodina zany de tena hoe fitiava-tanindrazana zao zay aloha fa hoe karazana hoe fanazanay ny teniny mena rehefa hoe nekena le hoe niverina de tsy jerena tsony tsy mifanaraka amin'ny filofosana sy fikirizana natao ohatra amin'ny fahakely sy ny fahatanorana nefa ny tombontsoa izay tokony hositrahany professeur Andrembololona saingy tsy nakivy azy zany raha toerana misy nivadiko zao de hoe ina moa raha ny ara-dalàna de hoe le plus ancien dans le grade le plus élevé à l'université nefa modisita ma ina moa rehefa mila tolona fotsiny no zay no asesiky zareo fa raha ny hoe ny vokatra zay na hoe ny fahitana zay amin'ny lafim-piainana reza de tsy modisita nivadika ny 30 ans tsy nietsika ny andisa tsy nietsika ny karamany hatram'izao ary tsy tafaverina araky ny tokony izy satria hoe ohatra hoe ny plafone de eo anao manerinerineo fa tsy raha iny zareo raha zarena ankapobeny zany be dehibe zany ny vokatry zay zavatra tsy hoe amin'ny tenany any fa misy mpianatra zao tsy tia hiverina misy hoe inona ny iverina koa raha very ny androko very ny tombotsoko very ny asoko satria inona moa nandraisan'ny olona aty hoe administration malagasy angamba mahatonga an'izay de hoe bon jaune taonanao jaune tsy diplôme akory fa hoe jaune misy azonao hidirana de io ianao ny réajustement zany tsy vita ara-dalàna akory zay aloha anisany nampalahelo be mihitsy aloha zay de lazaiko anareo aza hoe ty trano ty misy atsika ty zany nahazo azy fa nivadiko hatram'izao tsy nahazo mihitsy trano avy amin'ny université na avy amin'ny fanjakana
zany tolona za collaborateur technique tamin'izany dia veriny zareo koa hoe aty ambany indrindra dia hoe dia misy mpampianatra dia samyle ianao tsy anisany ianao tsy zao tsy zao raha tsy tena nedivako le izy tsy nahazo an'ity ary ty trano farany nizaraina zany hoe tsisy piti zany dia zay aloha ohatrany hoe avoakako le izy satria zava-misy ray nampijaly roa fa telo hoe mba tsy hiverenan'izay zavatra zay hoe misy fiheverana ihany ny arajariny zany sy ara-dalàna ny zavatra atao izy ohatrany hoe reherehan'ny gasy fotsiny zany izy fa ny tena hoe miatraikany aminazy tsy hitany mihitsy hatramin'izay nefa koa zany ty zany nampiavaka anazy mivady tsy mba niady izy tsy mba hoe fa ahoana za ohatrzao no nahoana anyzao fa izy zany dia anisan'le olona hatramintsika amiteny zao dia olotsotra izy hatramin'izao tany andafy izy karamany enjana be dia nefa izy nisafidy ny ody dia rehefa tonga ty izy dia tsy satisfaire besoin mihitsy zany taty nefa nieretany dia mbola nijanona anao recherche fotsy toizany foana ny asany na izany azy dia zay ny tena nampiavaka azy tany hita hoe mba hoe hita amin'ny fanjakana zany raha ohatra ka hoe ampiseho azy misy ko organe international reny ohatr' zany dia zay vao miantso anazy hoe rehefa ty après re zany hoe misy olona manam-paizina eto aminay dia zay no dia misy miantso ihany izy raha marina zany olona tena ilaina izy tena milaina kanefa moa le problème hitantsika ihany eto amin'ny firenena fa rehefa tsy miaraka vilio anao dia efa tsy hity anao na dia volamena izy zay le tsy atao makivy satria ohatrany hoe zay nianatra zany tsy misitraka n'le fahaizany ananany zany dia tsy atao makivy zany satria zao no témoigne azy izy mifaty zao izy tsy azo atao hoe sahirana fa nefa koa izy hoe tsy mpanan-karena fa zao noho ny fitahin'Andriamanitra dia zao izy mbola io tsara mihitsy ary mahavita ny adidy dia efa nyteneniko le tare aloha hoe ny azy ny adidy amin'ny fianakaviana dia tena voalolarana mihitsy voalolarana amin'ny fiainany mihitsy zay dia zavatra tsara be zay eo amin'ny dia zao moa zany dia za amin'ny fianakaviana dia mbola mirary soa azy izy mivady mbola havita betsaka kokoa indrindra amin'ny fanomponan'Andriamanitra fa mangetaheta mafy izy teo ihany anefa ny fanambazana ho minisitra na tompona andraikitra ara-politika izay nolafiny hatramin'ny farany misy fotoana tamin'ny andron'ny pisidi aloha lazaiko zany dia hoe nosokian zareo hoe ave anao atao ministre toujours fa izy nanda satria hoe voalohany hoe zavatra samihafa mihitsy tsy zay ny anarana tsy zay natao tsy zay ny velomana hatramin'izay ko ahoana no inona fampilendalenda ny maministra tsy anatin'ny sainay mihitsy hoe ty ny tsaratsara kokoa ka andao hifindra tsy mety aminay zay tsy zany nikendrena fa hoe raha nasoa ny tanindrazana dia fampianarana sy ny figaroana dia zay fonany azy eo ihany aloha le hoe takizay mba ministra mahazo azao fa zavatra miserana fotsiny zany tsy dia vao maika fay azy tamin'izy nanda hoe afadoza Andriamanitra misaotra anao dia zay aloha piasa manana an'ity ity zany adidiny ny fampiasa no manome ty zavatra ty ho an'ny mpiasa tsirairay satria rehefa mandeha izy ao anatin'le iny mpianaran'ity ao anatin'le faritra misy rayonnement dia voatifitra izy amin'iny dia tsy maintsy fantatra hoe latsaka ambany ny dozy ve le voarainy sa mihoatra n'le dozy
dia tamin'ny toerana sasany hitranay ny oatra fiaminareo reny mitily an'izay sa le tarana oentin'le olona da ny toerana misy zany talizy fa ny ato le famakina an'ity tyle ino entiny zay no ataonay atondray zany ty zany atao hoe salle de contrôle ny laboratoire d'étalonnage secondaire any hoe zavatra ampiasaina zany dia fanamarinana andrely appareil andrefesana taretina mandehandeha reny ohatran'ireny sao misy be dia be retsy ataontsika hoe détecteur à plasage détecteur de source de rayonnement ionisant dia ato zany misy le source radioactive anaovana le étalonnage fanamarinana hoa fa marina ny avoakan'le le appareil ampiasaina ity zany hoe io zany efa misy karazana efa misy resaka karazana intercomparaison ivérifienay azy fampitahana ny vokatra ny heran'ny zotozosyny balance reny dia rehetra misy karazana appareil zany azo étalonnena dia ampiasainay mo atsy amin'ilay ato kosa dia misy ny atao hoe kit de contrôle misy zany kit de contrôle ampiasaina amin'ny radiologie misy kit de contrôle ampiasaina amin'ny scanner misy ny kit de contrôle ampiasaina amin'ny mammographie ny hitanareo fa tsy mandeha foana zany le taontsika fa dia atao anatiny idirana ny commandina mahazo mety fotoana mandeha le source dia commandina avakiny commandina fa zao izy tsy dia hitanareo le varavarana ato blindé mba tsy hisy voaka le rayonnement avion dia hitanareo fa le anna de sécurité ty misy anankitelo zany hoe raha vonaray amin'ity fotsiny ohatran'izao zao mandeha dia tonga dia mitapaka dia miditra le source ao anyaniny dia io zany misy anankitelo zany hoe raha tsy mandeha ny anankiray mandeha ty dia raha tsy mandeha ty telo ty dia etindray mbola misy anankiray roa telo efatra tena protégé be mihitsy le izy ary ohatran'izao ny elan'izao tontolo zao dia raha vao mandalo ianao dia tonga dia tapaka le izy na nrehetra béton dia source de radiation zany rehetra le ray cobalt dia cesium 137 en X les boîtes les riz ity misy caméra ijerena le appareil ohatra hoe apetraka eto rehefa étalonnena zany ty ohatra étalonnena amin'ity cesium 137 dia fahitsina amin'ity le zavatra étalonnena ty appareil ty étalonnena fahitsina ohatr'izao dia étalonnena amin'ny zavatra ilana azy firina zany izy dia le vaky avariana anaty avariavena ny vaky tsy afaka hijanona anaty rehefa mandeha io tsy misy olona mihitsy ato dia efa misy caméra fa namboarina fa ireny mbola misy fa raha vao mivoaka le source reo tsy misy olona mihitsy ato ary ny zavatra be ny objet hafa koatra ny vatan'olombelona andainan'le radioactivité anday raha fa tsisy efeny dia hitanao koa le ato moa karaka io laser zao zany hoe le croisement zao ajustena zany hoe pour que ce soit très précis dia laser no anaovana azy tsy raha fesina metatra fa io dia ity dia tiano atao hoe fantôme tiano atao hoe fantôme zany hoe rehefa tiano atao hoe fantôme dia le appareil zany atsofoko anaty arilano dia io ity misimule ny corps humain satria ny tenany olombelona 80% rano dia ohatran'io zany anaovana rano dia io no jerevana any dia io no tiliana sy afantarana rehefa traitenareo amin'ny rayonnement ionisant dia mesurer an'le izy dia io zao dia ariny vakina afaka manao mivoakytsika rehefa izy afaka mandeha fara eo tsika satria mbola voaka zany
sakafo kely eny le anina io e tapoka dia zay izao dia asy zao dia le sosa miverina anatin'ny tranony indray dia fa mihinona mahatonga hoe misy mesure de sécurité avo tsy maintsy raisina ohatran'izay raha sendra misy tsy na zany mety hoe misy miladino ohatra dia makatsy amin'le anina fotsiny izy hoe zany hoe mbola ato fa adino dareo any anatiny any dia makato amin'le misy olona miditra koa avy any dia tsy mahalala n'iny hoe mahita ny fomivoainy fa le rayonnement manko ratsy amin'ny tenan'olombelona dia ampiasaina izay aspect ratsy zay a ho anaovana azy tsara zany hoe mamono cellule le izy dia le cellule cancéreuse amin'izay a dia vononao amin'le inona moa koa izy amin'le rayonnement fa le cellule saine kosa manodidina tsy vononao amin'izy dia zay ny eo amin'ny lainan'le dosimétrie le ohatra zany hoe mamono cellule cancéreuse amin'ny laser ohatra zany matan'olombelona ilana ohatran'io zao le rayonnement ionisant fa io laser hitanao teo iny hoe ny olona tsy azonao hoe jerevana hoe an'olo indray fa tonga dia maty ny masonao fa nareo hoe zany manao an'izay sa hoe mpitsabo ny tiako anontaniana zay zany mivérifie le mpitsabo sy le manipulateur any hôpital no manao an'izay mise en place n'le marary sy mametra n'le fatra n'le dose omena n'le marary hamonoana n'le cellule fa zay a mesuré any hoe zao tondra le thérapie chimie radiothérapie ay io moko tsy hoe milalo azote liquide drareo azote liquide io fa mameno mila le azote liquide amako zay ma refroidissena le appareil mbola mety ela avenareo ny atondray a no mesurena ny radioactivité ny sakafo hoantsika ny sakafo miditra avy any ivelany zany sy ny sakafo eto toerana dia reo moa koa hitanareo fa alaindrareo any amin'ny toerana any le izy dia mesurena ty dodododolo io lazy eto département analyse technique nucléaire ato aminay ato manao zay fandrefesina zay paramètre radioactivité zay araka nyteny monsieur le professeur teo dia miara-miasa amin'ny ministère en commerce sy ny douane zany zay dia ny sakafo rehetrarehetra miditra aty amintsika zany tsy maintsy anaovana contrôle zay rena sao dia misy an'izay contamination amin'ny lalàna malagasy any amin'ny lalàna malagasy nefa atsika manao zay dia taorian'ireo trangany seho amin'ny tany ivelany zany nandresantsika zay fatrapakely zay indrindra fa nisisiandre accident de Tchernobyl en 1986 dia taoria zay zany tsika dia manao zay contrôle zay foana dia araka ny fiteny teo hoe miara-miasa amin'ny ministère ny commerce zay ny anay zany manao analyse rehefa tonga aty aminay ty le santon dia manao analyse dia mamoaka certificat de non contamination radioactive dia zay no alefany amakany amin'ny ministère dia zareo indray zany no mamoaka ny certificat de consommabilité miaraka amina paramètre hafa fa tsy ny radioactivité fotsiny fa fanjareo mamoaka an'izay zay vao afaka mivoaka ny amin'ny tsena amin'izay zany dia entana dia avarotra ohatratra zay zany masiasa miatro dia ireo hitenareo zao zay dia isanton daholo reo dia zavatra ohatran'izao zany izy tonga avy any ohatran'izao izy ny tonga avy any dia selina ohatran'izao zany le santion zareo manao échantillon anazy dia analyse zany fa misy hatramin'ny ananasa dia miaraka aminay dossier document mahakasika le entana zany naataovanay le analyse raha amin'izao zany zay zany fa miara-miasa koa amin'ny gasinety
zany hoe zany misy plateforme zany ampiasainay am'izao dia dossier zany tsy kirakiraina ohatran'ile talohantsony fa tsy misy support physique zany ampiasainay fa en ligne zany anaovana le traitement dikan'izay zany le certificat-nay zany tonga dia en ligne azy mivoaka avy aty MNST no makany amin'ny ministère en commerce. dia ndao zany tsika hijery momba ny momba ny fijelevana ny rano a ny sakafo any koa fa ny zavatra tena nanaovana hitanakanan'izy tia dia nisy fotoana moa teto hoe ny trondro alefatsika any ivelany a dia misy mercure dia hoe saika ny tsy raisiny dralao a dia izay nanaovana an'ity dia ireto appareil afaka mijery hoe le taux de mercure avy ao anatin'le trondro a dia azo ikena sa tsy dia mbola misy zavatra hafa koa atao amin'le izy dia momba ny rano sy ny arsenika voateny moko teo fa amin'ny toerany sasany za tsy hiteny eo aiza fa sao dia mampitahotra hoe amin'ny tany volkanika dia misy arsenika indraindray ny rano mivoaka avy any ambany ohatran'izay nisy tany Bangladesh tamin'ny projet ny Banque mondiale hoe anaovana source dia no nilavahana le source dia hita fa le rano mivoaka avy eo izay ampisotroana ny vahoaka zany misy arsenika dia natao ihany moko izy nafena satria nandaniana vola be dia tsy isany teny hoe le vola io any hoe lanilany fotsiny satria le rano mivoaka avy eo rano misy arsenika dia eto moa misy mpikaroka dia angamba mba tiako izy ny hitery hoe inona ny zavatra atao akoatran'izay satria reo matériel roa araka ny fijeriko azy izay ihany manana azy le fitaovana zany akoatran'ny volazan'ny professeur teo zay dia afaka manao analyse na métaux lourds anatin'ny rano zany hoe ny objectif dia ampitahan'le abetsakin'le élément toxique ao anatiny amin'ny fenitra iraisam-pirenena raisitsika ohatra hoe ny arsenika tsy tokony dépasse an'ity valeur aty dia izay zany ny objectif hoe midépasse le norme ave le élément anatin'le rano zany dia manao analyse na ohatra hoe arsenika, cadmium, plomb, fer, zinc, manganèse, magnésium izay élément hita hoe élément toxique na indésirable zany matetika iny tena mesurenay fa ny élément ohatrany hoe nutritif hoe calcium sy magnésium zany tsy dia matetika fataonay fa manao anazy ihany koa zay dia le fitaovana reto zany misy anankiroa reto zany hoe spectrométrie d'absorption atomique daholo le anaran'izy anankiroa reo fa manana particularité izy tsirairay misy ndray mampiasa fografite dia ndray mampiasa flamme dia le flamme zany hoe le flamme any rapide kokoa izy fa afaka manao extrait kely zao tsy possible le tsisy mesure manko ato zao fa ty le flamme ty dia misy ianina zany misy lerana hafa mivoaka dia l'échantillon zany rehefa mesurena dia mandalo anatin'le flamme dia dora le izy dia efa excité le échantillon le ohatra ataontsika fer excité le izy dia misy onde monochromatique mandalo anatin'le flamme ao zany dia absorbeny le onde monochromatique dia à partir des détecteurs ariany zany mahita hoe zao ny valeuran'ny onde monochromatique na absorbeny le échantillon zany dia à partir iny am'izay avy eo manao conversion le absorbance ou concentration le élément dia am'izay finalement mahita hoe ohatra hoe fer mahita hoe 12 mg par litre ohatra ohatran'izay zany dia le fographite indray mitovy amin'ny principe an'le flamme ihany izy fa fographite andeha ao anatiny mety mahatratrany amin'ny 2000 ka hatramin'ny 3000 degré c le température ao anatiny dia mandalo ao anatiny ao zany le onde monochromatique dia le échantillon mijano anatin'le fographite dia mandalo ao le onde monochromatique dia une fois miakatra le température dia mi-excité l'élément mesurena zany dia absorbeny indray avy eo le onde monochromatique iny dia mandeha makany amin'ny détecteur rehefa avy eo dia iny dia avy eo mandeha makaty amin'ny ordinateur mahita hoe ohatran'izao le spectre le échantillon dia mahita hoe ohatran'izao zany concentration le ohatra hoe arsenika ao anatin'le rano dia ohatran'izay ny tena asan'le fireto fitaovana dia eto aminareo koa le manao analyse na sakafo
sakafo zany a mbola mandalo étape anankiray le izy rehefa manao mesure le izy raha sakafo zao dia tsy maintsy minéralisena aloha le échantillon zany hoe le vona ohatra échantillon mivaingana izy dia le vonina amin'ny acide dia rehefa levina amin'ny acide le izy vao mesure ny eto indray amin'izay fotoana izay atondray a dia momba ny fampiasana étude-na momba ny rano no tena betsaka sy ny pollution dia mialatsiny raha ohatra marina fa mba tiako omena azy izy moka efa professeur pasteur izy anisany nanomboka voalohany teto tolona ozy fa tolona ny anina rehetrarehetra ny araka ny tolona taminay dia atytsika dia ity moko no ilaina amin'ny analyse dia ny analyse dia ny hoe ny pollution ny aloton'ny rivotra iainantsika eto Antananarivo ty zao tiako ampisehoana anareo ny troanay teo amin'ny tunnel Ambohida dia jerevinareo 20 minitra ny troana an'le izy dia io ny zavatra mipetraka zany hoe rony tao nefa io inona moa io parce io filtre io fotsy be ohatran'izao dia hitanareo zany fa 20 minitra fotsiny troana dia ohatran'izao ny ao anatiny ary lefa avy eo ty alefana eto dia analysenay ino ro vovoka ro dia hita dodolo ny plomb sy ny plomb nisy ambetsaka satria avy amin'ny tomobile taloha satria tamin'ny 96 ty ankehitriny dia zay nanisany nitolomanay hoe tokony tsy azo ampidirana ntsony essence plombé eto Madagasikara satria ny essence-tsika moko le tomasina dia le raffinerie que le raffinerie nanao essence plombé dia tamin'ny 2002 le izy vao hoe interdit ny essence plombé eto Madagasikara dia noho ny tolona nataonay fa tsy nisy olona niteny an'izany mihitsy hoe fa tamin'izay nanomboka dia nataon'ny expert avy any ivelany hoe tsisy zany pollution zany eto Antananarivo satria Antananarivo tsy ville industrielle. Raha tamin'ny 2002 nareo no nahita an'izany 96 nahita an'izay hoe 20 minitra efa misy hoe toana loto sy ny ohatran'izany amin'ny rivotra amin'izao mbola betsaka amin'izao dia mbola matsiravina noho io ny zavatra misy satria inona mahatonga an'izany le tratran'le embouteillage ary le automobile eo dia mihodina tsy afaka mandeha fa tamin'izany raha mbola hoe vitsy ny automobile fa izao le automobile indrindra fa hoe ny embouteillage dia mbola entsana noho izao no taon'le izy na dia hoe tsy plombé intsony raha le lasantsika fa ny zavatra ny tena isan'ny manototo indrindra dia ny moto ny zavatra nataonay mako miaraka tamin'ny isa moka ny anaran'le compagnie BCOM hoe mitily ny loton'le rivotra teto dia tamin'izay zay ny teny hoe tokony tsy ho ampidirana ny moto eto amintsika fa raha ampidirina raha tena hoe tsy maintsy ampidirina dia le moteur le pas le 2 temps nampidirina fa le 4 temps ohatra ny automobile satria le moto à 2 temps mako afangaro amin'ny menaka le lasantsy le menaka zany dia rehefa avy eo iny mirehatra dia iny mirehatra iny dia mivoaka dodolo dia mandoto ary rehefa kelikely dia tsy afaka hiaina ntsontsika satria efa misy indrindra fa ny ankizy kely raha vao mipetraka eto Antananarivo dia marary dia voatery tsy maintsy mandeha any ivelany izy zay no hoe anisy hoe ilaina ny fikarohana nucléaire zany
fa tsy hoe maniditsidina fotsiny any tapony any. Ty zao le matériel hitroanay a dia rivotra dia hitanareo io a dia le inona moko le filtre fotsy boboka iny dia hitanareo le ary io moa mbola zay fa be dia be moko le asanay satria ny usine rehefa manao izy miatso anay io dia mandeha any ny mpiara-miasa aminay dia tsy ampy olona zay moko. Eto amin'ity latabatra ity nahitana amin'ny professeur miasa rehefa atao trano ankoatra ny any amin'ny toeram-piasana mazava loatra mahita an'ireto sary reto a sary avaiza izy reto professeur dia ohatrany somary manana endrika masitsika fijery sy raha azo lazaina anga dia ohatrany hoe misy hoe olona sy deba ohatra anaty film dia ohatrany manana endrika deba zany. Ty sary anankiray ity zao a dia sary tamin'ny niaraka tany amin'ny UNESCO niaraka tamin'ny Fitsasidson dia tamin'izany fotoana izany moa hoe professeur Alson ny recteur dia mikaka ihany nataony hoe manao ohatrana sarina tebo zany feverako tsy dia masika loatra. Dia tena somary atodikotsika kely tena somary masitsika endrika be mihitsy tsy atahora ny mpianatra ve zao. Ny mpianatra loatra ny hoe za alaka endrikenyko any aloha hoe malaza masika ratsy ka sanamarina amiko zany fa ny zarona afaka miteny hoe tena masika tokoa ny via fa ny alony zao mifantatra amin'ny mampampianatra dia amin'ny mpianatra dia ankatahako aminy ny zavatra zay vita zany hoe tsy amelako mihitsy izy raha tsy mahavita ny hoe ny tena tokony ataony kana ao anatin'le fitondrako ny fiainako zany sy ny institutko tamin'izany fotoana zany dia hoe alaka litanareo amin'le didy folo dia être le meilleur, être excellent dia viser mitifitra lanitra mihitsy anao dia raha tsy voninao ara ny lanitra tsy maninona fa mety amin'ny anina mitenimbohatra mivoa zany hoe faly anao satria hoe nataonao mihitsy zay farafahaizanao zany fa tsy miomina kely amin'le zavatra kely vita kely dia zany angamba naovan'ny ankizy hoe somary masika. Somary feno karazana tableau ihany koa atao ahitazantsika eto amin'ny rindrina eto somary misy manaitra iry afaka resatrezahany professeur ve mahakasika an'io rova. Io zao a sarin'ny rova io zao sarin'ny rova tamin'ny rehatra ny rova dia nandeha zay a niakatra teny amin'ny rova dia mifanena tamin'ny le Andriana Ivravelona dia izy moko nanao sary maro be mihitsy momba ny Rovamay dia za koa ny teny taminy za mba anaovy anankiray tamin'ny fotoanany Rovamay zany professeur niakatra teny anisan'ny niakatra teny zay dia hoy za matsy aminy anaovy sara momba ny rova fa aza atao tsotra le akademika reny fa asivo sentiment zany le izy dia zay avy atao ambany dia asivo anina rova dia miretareta be ohatrany olona tezitra mihitsy hoe ahoana ny potehina ny rovanay dia rehefa aveo nefa rehefa ambony ery dia ohatrany misy n'le hoe mitony ianao tsy hoe manaiky akory fa hoe io zany ny zavatra izy dia tsy maintsy amboarina dia nohony aveo vita le sary dia netiny taty amiko dia ozy izy hoe professeur ozy izy tamin'izany anao ny tableaunao io nitomany gogogogo foana hoe mahita le izy dia ozy hoe nanao poésia dia titre le poésia ngamba hitanareo ao le poésie dia meny miaraka tamin'le sary dia le poésie io zany dia tia ile izy
zany hoe poezieny andrenay volavelona io zany tao manovana ny hosodoko iny. taoriny iny fanadiadiana ny arana tamin'ny professeur Raoel Andrembololy iny dia mampiatrano ny ekipan'ny confession tatokatranony izy eto an-jaridaina marimarina kokoa amin'ity resadresaka farany arana amin'ny professeur ity miarabanao professeur fantaniako voalohany avy hatrany nanahoana ny isan'ny tsy dia voaresaka tao anatin'ny fanadiadiana rahantsika teo mikasika ny mombamombanao ny fahazazana tany amin'ny taona 370 770 tany afaka fitsinonao anatin'ny 2 minitra ve zay niainanao ny fahazazana zay. Za moko nianatra tamin'ny Tomasina dia tao mission protestante française tere Moron-dranomasina dia avy eo moa dia tao amin'ny groupe scolaire tao Tomasina ihany koa nanao koa dia avy eo vao niakatra ny afaka brevet élémentaire dia zay vao niakatra tany taty Antananarivo. Ilay anabaviko moa koa no maty ny mamako dia izay moa ko folo mianadahy dia nijanona izy dia nijanona izy tsy nianatra tsony nefa anisan'ny vehivavy afaka brevet élémentaire tamin'izany fotoan'izany vitsy dia vitsy eo amin'ny 20 eo eran'ny Madagasikara dia nijanona izy mba ahafahanay anoizanay. Izay ilay nahatonga ny hoe tiako mba ho tenenina satria nanana fandavan-tena mihitsy izy mba ahafahanay zany izay rehetra nanao ny fianaranay. Nohony hoe niakatra ny ambaratonga ambony dia nisafidy ny physique nucléaire, inona no anton'ilay safidy indrindra tamin'ny hoe nefa ianao avy aty amin'ny tany an-dalam-pandrosoana izay azo lazaina hoe tsy mbola lahara-pahamehana raha ho an'ny firenena malagasy gouvernemanta malagasy zany sehatra ny nucléaire zany. Ny safidinan'ilay physique nucléaire dia ohatran'ny tanora rehetrarehetra moa koa mba mijery ny zavatra ilay vaovao fa tsy hoe fa nataon'ny olona rehetrarehetra. Ary tamin'izany fotoan'izany vao nanomboka mihitsy ilay nucléaire dia lasa niroboka tao. Voalohany aloha saika hoe nanao astronomia satria saika hoe nanaovana laboratoire tao Tuléar ilay izy ianarana ny nuage de Magellan nefa no ny avy eo natao tany Chili ilay izy dia nifindra niala nanao tsy nanao astronomia fa nanao ilay physique nucléaire physique théorique tamin'izany no nanovako ary tsy ataoko hoe science vaovao izy fa science mialatsina raha miteny course fa tsy hoe miampyampy anisan'ny sarotra. Naninona moko ny nucléaire satria araka nylazaiko zavatra vaovao tamin'izany fotoan'izany satria tamin'ny ratadidina roa tamin'ny début an'ny 20e siècle ilay izy. Dia ohatran'izao koa zao nanao koa zay nanao teknôlôjia ilay vao colloque international farany satria koa science vaovao ary tamin'ny 10 taona lasa teto Madagasikara tsisy nafantatra akory iny zany nanao teknôlôjia zany. Ankoatran'ireny efa hitantsika tao anaty fanadiadiana ireny hoe fanaovana analyse ohatran' izay inona ny tena hoe asan'ilay nucléaire raha eto amintsika. Io dia mikasika ny fikarohana rehetra. Ny fikarohana manana lafiny roa. Ray ilay lafiny hoe ataoko hoe ratsy zany hoe lafiny miaramila zany recherche militaire. Tena anankiray recherche momba ny fanatsarana amin'ny fiainan'olombelona ary lafiny roa tsy misaraka mihitsy. Dia ny lafiny anankiray amin'ny nucléaire moko dia ny bombe atomique no resahana ary mbola resahana hatramin'izao indrindrandrindra amin'ny Trump sy président Trump sy Corée du Sud io, Corée du Nord io. Ary mbola hiverina satria Iran koa tafiditra vaovao satria ny olona zao miditra hoe hanampoatra bombe atomique zay aloha toy izay tsy miditra amin'izany satria nisy mpikaroka PDB mihitsy tamin'ny nucléaire tsy nety niditra tao amin'ny recherche militaire. Fa ny anahy moa koa nidirako tao anatin'ilay izy dia araka ny lazaiko nareo hoe sady tiako ny matematika no tiako ny fizika dia afaka nanaovana an'ilay fitiavako roa zany nakambako afaka tsy misaraka ary mbola ataoko hatramin'izao ilay izy. Fa hoe ilay nucléaire dia ho zay zavatra vaovao zany. Reto dia mitodika amin'ny tanora malagasy aza dia variana ry tanora malagasy manao ilay zavatra efa fantatry ny olona rehetrarehetra fa jereo fa misy zavatra vaovao
ary mivoatra dia mivoatra mihitsy ary mandeha aingana dia aingana mihitsy zao tsy ny siansa sy ny teknôlôjia eto amintsika. Matetika ny mpianatra malagasy any an-tsekoly ny any amin'ny collège na any amin'ny lycée hoe inona ny ilana amin'ny matematika sy ny fizika eo amin'ny fiainana. Mametraka an'izay fanontaniana izay ka eto ianao professeur manana ny atao hoe ny fahaizana ambony amin'izay sehatra izay inona no afatra avalinao amin'ny mpianatra malagasy amin'izay fanontaniana izay. Tokoa moko ny matematika lazain'ny olona hoe je n'ai pas la bosse des maths, tsy haiko hoe matematika tsy haiko ny nefa raha vao miteny an'izay ianao ny tenanao zany manakatona ny sainao hoe hivelatra amin'ilay izy fa raha ohatra hoe tsy hainao le izy ohatra bebe mako ny ankizy miteny amiko hoe za raha amin'izay tsy mahay matematika fa tsy mahay an'izany mihitsy toy za aza miteny an'izany ianao fa amin'ny fiainana matematika dôdôly mihitsy hatrany amin'ny médecine matematika dôdôly satria matematika karazan'le la clé zany ilain'ny ohatra zao ny mécanicien rehefa nanamboatra automobile izy dia mila le clé izy le clé iny zany matematika dôly amin'ny siansa rehetrarehetra zay ny ilainan'le ka ny tiany mba sosokevitra tiako tenenina mpianatra aza miteny mihitsy nareo hoe tsy haiko zao il faut toujours avoir l'esprit positif zany hoe tsy miteny phrase négative mihitsy hoe misy hoe tsy izany. Verina avy any ampita-dranomasina ihany koa ianao isan'ny nanangana ny INSTN, inona no antony nananganana an'izy io? Natony nananganako azy moa ny verenako tety Madagasikara dia ny hoe tia misy zavatra mba tiako tenenina le averimberiko foana le izy tao amin'le disciplinenay zany physique théorique de hautes énergies moko ny fitenenina azy fa taloha dia physique des particules élémentaires fa nanaovana an'le izy ny tena anarany dia hoy za matsy n'le mpampianatra hoe za mba no ny vita ny teziko zany za mba te hody anamiko dia inona no ataonao toy za hoe mba te hampianatra toy izy hoe vous êtes fou adaly ianao inona no ataonao any dia hoy za matsy azy hoe amin'le disciplinay telonjato any misy eto la France amin'ny atsika io mandeha nareo manana 7 sy roanjato fa ny taniko tsy mba manana mihitsy ka mba avy aloha nandeha dia hoy izy hoe mpiana raha mandeha fa rehefa tsy mandeha ny verena fa ny braonao dia eo foana ary ny teny an'izany izy mibraoko ny tanany taona andritra ny 2 taona fa tsy nampidirany olona fa satria za mako no niverina taty dia sady tsy tiany gasy tsy tiany vazaha dia heritaona taolenana toy za andeha hiverina fa ny gasy tsy tianao ny vazaha tsy tianao kina no atao eto fa ndao tsika hody kanjo no tonga tao mibraoko niverina tany an-dafa dia tia nisy vazaha tonga anankiray nylazany hoe fantatro hoe eniko fa tsy hody ianao fa za niaka ny toeranao dia teo no natonga atsaina hoe ay zany zavatra efa nicalculena efa natao zay hiverenako toy zay raha izany toy zay hoe ndehany ianao zany maka ny toerako dia vao mivoaka izy dia alefako ny telegrama tamin'ny vadiko hoe aza miditsoa ny entana fa hiverina verina hody aty Madagasikara verina hody aty Madagasikara satria hoy za hoe raha ny manampahaizana rehetra malagasy mandeha tsy miverona izy mba hampandroso ny tanitsika ity ary mpianatra anankiray nalefako tany an-dafy dia nohony avy eo izy nanao an'le test de tany vita ny test de tany dia nataona hoe inona no ataoko raha mise hody sa hijanona dia zay za tsy mamaly an'izany fanontanianao zany satria lasaiko teneniko ianao hoe ndany anao mody nefa hitanao any mahazo anjoanao dia izy anao hoe ty raha mise ty manome torohevitra ratsy mihitsy ary nefa ianao raha ohatra ianao mieritreritra hoe teneniko hoe aza mody ianao dia ianao mieritreritra raha mise fetsy tadiavin'izy irery ihany na mirapilatra ny Madagasikara amin'ny maha hoe manam-pahaizana anao zay sy olo-pirenena feno ihany koa anao professeur ahoana ny fijerinao ny raharam-pirenena amin'izao fotoana izao indrindra hoe 2024 katoko ny fifidianana nisy korotana vao tsy ela zay ia raha eto dia hiteny raha aza toroahana vato fa hoy izy misy fotoana tsy maintsy hijoroana
hitako za mako tamin'ny andeha tany an-dafy tamin'ny roa amby enimpolo tsy roa amby enimpolo fa enina amby dimapolo 700 dia mbola colonie itsika Madagasikara tamin'izany ary nandehanako tany an-dafy bourse frantsay nandehanana ary eto dia io zany misaotra ny la Frantsa fa la Frantsa anisan'ny nanampy tamin'ny teo amin'ny vevelarako zany akory tsy hoe tsy tiako ny malagasy ny antony inona ny iverenako fa ny problema mipetraka ankehitriny dia le itsika ny fiainantsika dia mikidingy foana ary rehefa jerevana nefa tsika manana arena be tsika manana olona mahay be dia be ny malagasy miasa any amin'ny organisation internationale FMI banque mondiale sy ny ana rehetrarehetra ary tsika zany manana olona mahay tsika manana arena ambanin'ny tany arena amin'ny tany zany volo zany tiako tenena amin'izany dia mbola arena koa amin'ny rivotra zany hoe misy toerana be dia be azo andehanan'ny olona anaovana tourisme io nataon'le namako anankiray zay directeur général nisika hoe Madagascar est riche en sous-sol, en sol et en sur-sol. Tsy zany namoro an'izany fa izy ny teny an'izany tsika manam-pahaizana nahoana ny Madagascar tsy mandroso dia eta mialatsiny ary teneniko le izy dia aza toroana rovata fa alohan'ny toroana rovata aloha eritreleto raha marina nadiko satria misy zavatra ray zay manana malagasy dia ory hava-manana tsika rehefa misy namana miakatra dia sotonina hoe aiza lalety efa ty manaty araka anaty fotaka fa tsy mba miady hoe za mba dia ihanika mba hitovy amin'iny ary hoe taritina le avy ato ambany rehefa afaka zay vetivety foana anatin'ny fotoana vitsy dia lasitsika Madagasikara somary iverenako ihany koa tao anatin'izay hoe fotoana ny searanao tao amin'ny tontolon'ny fanabeazana sy ny physique nucléaire sy ny nanao teknolojia zay dia efa nisy ny fiantsonanao anao ministra fananday ianao fa maninona hatrany am-boalohany mihitsy tamin'ny andron'ny tsiranana hoe fa tamin'izany dia amby hanao ministra amiko ministre karazana administration zany zakory tsy hoe nanankiray karazany le moteur zany hoe l'administration amiko dia moteur tsy moteur fa compteur ary le olona le mpampianatra sy le rehetrarehetra iny le ataoko hoe moteur ka ny automobile na ratsy compteur zay raha ratsy tsy mila raha tsy misy akory zany compteur mandeha izy rehefa tsara ny moteur fa na tsara toninina raha ny compteur nefa ratsy ny moteur dia tsy mandeha le automobile ny eto amintsika rehefa manao politika ianao ary zany tsy nanaovako politika mihitsy dia maty ianao zany hoe mandritra ny fotoana maromaro anao 10 taona ianao no afaka manao mivelatra manao ampandrosan'le zavatra eo ambaninao dia rehefa aveo nefa anao dia ataoko hoe maty ny tiako lazaina maty tsy afaka manao ninina intsony ianao tao anatin'le académie des sciences du tiers-monde le niresahako nareo teo dia ahoana dia any amin'ny tany anankiray zao dia niady hevitra teo dia le délégué ny patricien moko miteny aminay dia hoe zao izy ny any aminay nefa Pakistan fantatrareo fa ady sy ny anina rehetrarehetra dia nanapaka ona izy miteny hoe ny fanjakana fa hoe ny karama ny mpampianatra ny université atao ambony ny karama ministra dia niazakazaka no mpampianatra université daholo zalahy fa tsy niazakazaka nanao ministra satria le ny fiainana moko zay be vola ihany no nandehanana voafetra ihany fotoanantsika tao anatin'ny fandarana confession teny farany avy amin'ny professeur Maranana an'izao fandarantsika izao ny teny farany dia ozy isa hoe isorako reo zokiko rehetrarehetra zay
ny aloha zay mitiako teneniny dia mifaharoan'izay dia mitodika mareto tanora malagasy ah hoy zay hoe ry tanora malagasy mitsangana midika ny mitsangana tsy hoe mandeha milahatra eny amin'ny arabe sy mitoraka sy miana rehetrarehetra tsy izany mihitsy fa ny hoe mitsangana dia hoe mianarynareo ary vonjeo ny tanindrazanareo satria atsika malagasy mamonjy ny tanindrazantsika an'ny frantsay mamonjy ny frantsay ny tanin'ny frantsay an'ny amerikanina mamonjy ny tanin'ny amerikanina atsika malagasy kosa mamonjy ny tanitsika malagasy ary tsika kory tsy hoe hafa noho ny rehetra samy nisoran'ny reniny menaka samy mahay daholo tsika raha mpitoviana amin'ny anivelany fa tsy latsaka ambany akory dia hoy izy hoe nareo tanora malagasy raha tsy mitsangana nareo dia ataovy an-tsainareo fa lasinareo mandeha anivelany ary rehefa anivelanareo dia io le mijereo mahazo n'le refugie zay hitanareo io zay takatakan'ny olona avy anivelany tsy alohanareo fa mijanona eto amin'ny taninareo ary ny taninareo tsy menareo ny vahiny satria amintsika malagasy zany tany zany dia tsisy hoe mivarotra tanindrazana zany anisan'ny zavatra ratsy dia ratsy indrindra saoko ny nafaran'ny ray aman-drenina hoe io le tsy ny tanindrazana aza mba hamidiny lahy ary ny dadan'ny vadika ala sahirana be ry zareo tsy nety mivarotra mihitsy izy ozy izy hoe na inona zay tsy mivarotra an'io fa tanitsika io ary jerevy mahazo ny Palestine io Palestine io anie nividin'ny jiosy ny tany nividino za kory tsy hoe nanao don de force izy fa nividiny dia adaladala le olona dia nivarotra zao izy io tsy manana tanindrazana tsony dia io mahazo jerevanareo le hoe dabofany zerabomba da izany ve no tadiavinareo inona moko ty ho aveniranareo fa mijery mampalely mihitsy mijery an'ilay olona tsy manana tanindrazanareo ety ampamaranana dia hisaorana feny ianao professeur Raoelina Andrembolona nanaiky ho vahiny ny fandarana confession tamin'ity volanyity ary nanaiky ihany koa nampandroso ny ekipa rehetra tato an-tokantranonao dia misaotra nareo nandray tompo ary mino fa tsy ho anananareo na ho torahanareo mivato tamin'izany miresahako zany raha ohatra nisy olona voatohana toy izay mialatsy indrindra fa tsy izany ny tadiafiko fa hoy izay izany ny veriko dia izany navokako mifarany etsy ihany koa ny fandarantsika tamin'ity androan'ity saorana feno ianao tany tokantrano izay nanaraka izay fandaran'izay mamerina fankasitrana ny professeur Raoelina Andrembolona ihany koa nanaiky ho vahiny ny fandarana confession tamin'ity indray mitoraka ity ampatsahirana hatrany isika izay mikasa ny ivahiny ato anatin'ny fandarana confession dia afaka miantso ny 034 07 88 42 eo ihany koa ny tranokala tv.cool.mg izay ahafahanao manaraka ity fandaran'ity sy ny any amin'ny YouTube izay ihany koa metrahany ny velo mahafinaritra ao amin'ny iray volana tahaka izao indray miaraka amina vahiny hafa amelabelatra bebe kokoa ny fiainany sy ny lalana andiaviny ato anatin'ny fandarana confession. Veloma tompoko.